Na misy mandat de perquisition nareo a, tsy mahazo miditra aty an-tranoko rehefa mandat za. Na manana mandat de perquisition nareo tsy mahazo miditra rehefa mandat za. Non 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 mandat ny idiranareo ato an-tranoko. Inviolable ny domicile-ko. Vous ne pouvez pas rentrer chez moi rehefa mandat za. Vous ne pouvez pas rentrer chez moi rehefa mandat za. En direct amin'ny Facebook zany resaka zany. Tsy mahazo miditra ny domicile-ko nareo rehefa mbola mandat za. Mivoaha nareo ny trano. Misy zazakely ato akaiky eto. Tsy mahazo miditra ato nareo. Mivoaha nareo ny tranoko. Eh! Le basy a! Zazakely eto a! Zazakely io a! Zazakely io a! Fa hitantsika ilay kitifitifitra be ao amin'ny ao amin'ny vadin'i Lala ao. Toto Lala. Ah, efa efa hamoaka secret mantsy izy tandroany hariva izay moa dia izao izao tifirina izao fa vonoiny ho faty eo. Ny zavatra tsy fantatra an'ity Lalatiana ity hoe ireo anie ka ireo zanakareo anie ka tsy hanadino ny zavatra nataony an-drainy e. Mivady zany a, na olona niterahanao zany tsy afaka vonoinao ho faty ohatr'izao zany. Nefa an zareo a mandeha hamono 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 an'ny hamono izy zany andeha hamono ny rain-janany. Psychologiquement ça va être fort. Tonga dia tapero daholo koa le zaza koa fa satria le zaza hanao vengeance. Raha ohatry ny reniny sy ny rainy no mitovy mitovy amin'ny fitondran'ilay zaza dia ohatrohatr'izay ny andeha fandehany. Ary ilay zaza toa akaiky be an-drainy fa tsy akaiky be an-dreniny. Fa raha za kosa aloha ilay andro dia efa natsipiko tany hoe iny ny zanakao raha iny no tadiavinao dia taizao tsara dia omeo fitiavana any an. Fa za ko leleko daholo ny sipa rehetra rehetra eto amin'ny tanàna. Tena marina anie izany. Nareo olona miseho mitaditady manankambo te hanalanala anao amin'ny zanakanao sy ny tariny sy miseho izy ny tena tay amin'ny namany dia ohatr'izay ny nefa fantatranao hoe tsy hahavita ininona fa deux jours na trois jours iny dia tsy mahazaka an'ireny zaza ireny izy mbola hanao live hanao fiainana hiaraka amin'ny rasako ko inona moa no hidirana amin'ny anona non mais c'est c'est vrai hein coucou aloha les amours coucou daholo nareo fa henjana be le anona fa raha ohatra io an Raha ohatra io mantsy dia tokony hoe tonga dia hoe hanana politika fa ny zavatra fantatrantsika dia tsy fantatrantsika hoe na ny demain ny bandy fa nanomboka namoaka basy eo amasina zaza dia herim-pamoretana. Zao nareo an fantatranareo tsara zany hoe vous n'avez plus rien à perdre na ny vadiny eo akaikiny ara vita ny mamono azy ka nareo ze nareo ze tsy fantany io ataony ihany ataony manine manina nareo potipotehany nareo vita ny aminareo. Dia teneno koa tadidio koa ity, ireo gendarme rehetra rehetra ireo samy manana trano sy manan-janaka daholo. Ka rehefa mikitika ny anareo dia kitiho pory koa ny anazy. Fa azonareo izany, azonareo ny tiako tenenina, samy mifankahazo daholo tsika miseho manao mafia dia ohatr'izay ny fanaovana azy. Ireo samy manan-janaka daholo, dia pisteo pory aza ny tranony pory, dia tadidio koa fa afaka manao an'izany koa nareo. Itsy an! Le le Andry a, neveriko fa mba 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 manana stratégie fa tao anatin'ny gouvernement tao fa manao stratégie an'akoho koa moa ko zao mila ny Neman efa nitenenina hoe alefaso pory aty le dossier mbola niseho nidedadedaka pory any anona dia atao menace iny vady tena efa mahavita zavatra be dia be plus noho tena raha za tena dia mifoha dia anona zay vao hoe mifona mifona fa ny anah raha ohatr'izay dia efa efa nasiako efa nasiako grenade pory daholo dia efa napoakako pory tao daholo ka dia efa Vonoiko ohatry ny mamono akoho samy ho faty pory ihany e! Azonareo ny tiako tenenina? Fa reo a efa manao politika na mafia na ny vady na ny vady sy ny zanaka ara tifirina basy de nareo ze vahoaka ny ataony ahoana e! Zay fotsiny na ny vady sy ny zanaka ny ara tifiriny basy a de nareo ze vahoaka atao ahoana? Asivy eritreritra. Fa na zay olona manne manne. Raiko zany no nikitikitihana zany ataoko manne mano mipory a. Na reny io na tsy reny io. Fantatra zay hoe zay ny fomba nalikany. Fa nisy inona kay nitifiriny Ralalatiana tao ny vadiny sy ny zanany nitifiriny tamin'ny basy tao. Ny vady aman-janaka no nitifirina tamin'ny basy tao. Na peu importe les embrouilles, peu importe tout ça. Tsy tsy hifamono ny vady ary tsy hifamono ny zanaka. Nenazy an, vitany iny namono ny vadiny sy ny zanany. Efa nisy basy tsy fantatra hoe iza ny maty tao aloha fa efa mipoaka ny basy iny be dia be. Donc za aloha tsy manana jiro désolé satria za koa mbola mivoaka aty fa henjana be fa tadidio izay. Izy ara mahavita mamono ny zanany ko nareo izay vahoaka tsy nikitikitika tsy miara misakafo aminy. Ny olona miara mizara mata sy ny masaka aminy ara vitany ny mamono azy. Dia izay nareo ve tsy ho vitan'ireo mamono anareo? Fa nareo mbola mieritreritra sy miforiporitra amin'ny anona, za tsy matahotra, raha za ny tenako manokana dia tsy matahotra na ny volabe aporiny na ny inona aporiny, le manifestation pacifique aloha dia raha za nareo dia efa oublier-o izay fa raha za nareo dia efa je commence à m'armer satria efa vitan-dry zareo mitifitra amin'ny olona akaiky indrindra, ny olona nilely anazy isan'andro no vitany ny nitifitra azy. Peu importe ce qui se passe, peu importe any efa nisy intimité ngeza be tao aminazy tao nahazoany zaza anakifiry dia tadidio izay fa henjana be ny mahazo antsika malagasy, efa manomboka ny vono olona io, efa misy bala miditra any amin'ny tarehan'ny olona, efa goaka mihitsy ny tarehan'ilay rangahy iny, iny ho goaka mandrakizay izany ny tarehany dia hita foana izany. Bon, désolé, je voulais faire des blagues, mais je peux pas. Tu sais, je suis quelqu'un qui adore les blagues morbides, désolé fa tsy ihany ny ihany fa efa zavatra tsy mety intsony izany ny zavatra ataondreo e. Nareo mbola hanao manifestation pacifiste ihany e. Efa ny an-dry zareo ary efa efa inona moa no tiako tenenina? Efa mibasy, efa basibasy ny efa tifitifitra, efa arahana tonga any an-trano ilay olona na olona miantsena ary efa enjehana. Dia nareo mbola hilefika pory amin'ny olona votopory tsy nianatra pory manome manompory mangalatra pory ny Madagascar efa efa firy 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 zay nefa halatra nangalariny tao efa amina milliard efa 40 tonnes ny 40 tonnes de d'or mbola eo ihany tennis mbola manenjika oui oui karana dia oui vazaha dia oui oui le oui oui lapin crétin. Za tsy anaovana pory an'ireny raha zahako le izy hono dia vendrana e, le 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 vadiny hono dia vendrana, heveriny fa tsisy riposte avy any amin'i Kala Lalatiana nefa Kala Lalatiana ary mahavita mahavita mamono ny acolyte any amin'ny Aurora. Zao zao ny conséquence après moi je vous dis hein, tsy malahelo an'z- tsy malahelo aloha raha ohatra hoe ny anona fa samy efa nihinana tao daholo ireny. Ka chacun paye ce qu'il a, ce qu'il doit payer sur cette terre, rehefa manao ratsy olona dia tadidio fa tsy maintsy misy ny nafafiny ihany e. Ceux qui sèment le vent récoltent la tempête hozy izy ny olona zay. Et ceux qui sèment l'amour récoltent quoi? Ka ho henjana be a. Ny ahy ny zavatra mampalahelo anahy ilay zaza le tifirina sy ambanabanana basy. Reny tsy vanona pory zany amiko. Ny ahy zanako ny Ny andambanimbanany basy eo fa tonga dia vita cours daholo ny manao mission mamono tenisany any amin'ny trano tenisany any. Peu importe qui t'es. J'ai la persévérance. Io tsy moa tsy alina fa mba anao aleo alefa Andrianarivo alefaso pory aty ho any dossier. Zao zao manne manne midy zao ny vava dia hitsena maty zay. Tsy efa ho vonoiny reny, reny indray te hamono. Reny indray te hamono e, vonoiny reny ao dia mihinana tsy fihinana ao dia samy vita eto, dia samy vita Madagasikara e. Ho henjana ny tantara hoa. Mampalahelo mampalahelo ny zanaky ny ry lalahy. Tsy ohatr'ireny ny fanaovana zaza fa ça traumatise des gosses e. Tena ny anah ny an'ilay zazakely no tena eritreretiko hoe fa ahoana no hamoakana basy. Hitanareo ny fatahoran'ilay zaza? Ilay zaza aloha ny zavatra hita ao anatin'ilay ao anatin'ilay anona na dia tsy hita ary ny zavatra ao anatiny ao dia ny zavatra heno sy re dia natahotra ilay zazakely sady nitomany sady niantso an-drainy fa tsy niantso an-dreniny. C'est fantatranareo izay fa c'est très symbolique an. Dia ramatoa ohatr'ireny ve no entinareo avelanareo mitondra ny taninareo? Ramatoa manome manompory ohatr'ireny? Ry le Andry Radomelina pory qui carbure à l'amphétamine ve no entinareo mitondra ny ananareo? Nareo mba mieritrereta e! Dia ireo ireo mpitondra ireo mpitondra rehetrarehetra ireo, ireo. Reo général sy colonel rehetrarehetra reo mba nieritreritra ve nareo hoe mila tsy mila mitsangana sy mila miaraka amin'ny vahoaka amin'izay hoe fa i zazakely aby de tifirina pory? Zazakely avy de tifirina amin'ny basy? Henjana anie zany e! Peu importe ny hoe na tsy nambanana na nambanana fa nivoaka ny basy teo amason'ny zazakely. Nivoaka ny basy teo amason'ny zanak'olona. Ma manirikiry be le fiainana an, fiainana ao Madagascar ao. Masosopory be rehefa sendra ny olona manina many no mitondra. Qu'est-ce qui se passe? Zay ny teneniko hoe mampime be, tena mampime be le fomba le fomba fitondran'ny sasany ny fiainany an, sy fampijaliany an'le zanany an, dia ohatr'izay koa ny fampijaliany an'ny tanindrazana. Olona tia tena zany, olona tsy tsara mitondra ny taninao, olona tsy tia tanindrazana, olona tsy tia olona akory an. Efa noteneniko foana zay hoe rehefa ny olona manao politika ka tsy tia olona dia tadidio izay fa tsy tsara tsy tsara mitondra tanindrazana.